Isan-taona dia mandre fetin'ny Noely, andro tena manan-danja amin'ny zazakely. Mitobaka ny kilalao, fo falifaly, arahabaina e. Fa nihirahira mafy ireo anjely teraka any Betlehem, Jesoa zazakely, tsarovantsika izany anio fa toa aza toa. Na iza n'iza no naterak'olombelona tamin'ny firenena, dia tsy mba nisy izay mpiteraka nipitrapitra kely nahonena, fa zanaky ny Avo no nateraka kanefa dia nanetry tena any an-tranon'omby. Ilay Zanak'Andriamanitra nomeny antsika tonga nofo hamonjena, nataony ambany kely noho isika mpanam-bola manana reny, nanetry tena ho fianatra ho antsika tsabany izay volamena eto an-tany. Isan-taona mankalaza fety Christmas, fifaliana ho azo anao, samy hitsaoka azy fa teraka ilay Mesia, famonjena lehibe ho antsika ety. Isika mianakavy izao tratry ny Noely, raha mahita ny mahantra eny Analakely sy toeran-kafa raha eto an-tany, betsaka izy ireny, oh mba hehatra. Noely anio dia indro fa nandravaka hazo maitso tsara izay neny, dia nividianany fanala maro girlandy maro teny an-tsena. Na mino na tsy mino ianao izao tontolo izao nahazo fandresena fa voavonjy. Fa ny Noely nidirana potaka mandrevo teny an-dalambe, miandry izay mpitsetra ho avy mba hikarakara sy hanampy ireny. Na sombitsomby ny fitafiana tontany dia ampio azy ireo, andao namako. Ilay Zanak'Andriamanitra nomeny antsika tonga nofo hamonjena, nataony ambany kely noho isika mpanam-bola manana harena, nanetry tena ho fianatra fa Mesia, Mesia. Oh, fa n'iza n'iza no naterak'olombelona tamin'ny firenena, dia tsy mba nisy izay mpiteraka nipitrapitra kely nahonena, fa zanaky ny Avo no nateraka.